Ary tsika mamarana ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny taranja kickboxing. Ikarakarahy tsika goavana io amin'ny taranja kickboxing sy boxe anglaise ary ny MMA, ny club force, ny Lyon force club kickboxing izany ny volana marsa ho avy izao. Mitondra fandavana mikasika andritra izay I Maître Bout Gilbert. Ny raha tsika malala moa izany fa tato ato tao anatin'ny taona maromaro taona vitsivitsy somary nangingina ny tao amin'ny tontolon'ny kickboxing de amin'izao fotoana izao de tsapa fa mila hiezaka lehibe zany a ampiakatra ny niveau sy ampiakatra ndray ny kickboxing eto Madagasikara de vonona ndray ny tenako izany manomboka eto a anainga hery vaovaonzay ho amin'ny tontolon'ny kickboxing. Marina ny teninao teo fa misy ny hetsika goavana amin'ny seto marsa dia isy ny hetsika goavana be izay ho atao amin'ny palet de sport izay ahitantsika kombana reo elita rehetrarehetra foazina daholo mihitsy izany reo elita rehetrarehetra be da be koa ny ankizy a vao misonotra izay nipoterana an'ireo elita ireo koa amin'ny fotoana manaraka dia komba maro no hitantsika ao anasany eo amin'ny boxe anglaise ihany koa tsika ary anasany zareo ihany koa hita komba ao amin'ny MMA zany hoe ahitantsika hetsika goavana be amin'ny seto maro sio zany a dia efa mampafantatra sady andreo mpikatroka satria mafantatra ny mpikatroka manoma tena tsara fantatra satria mbola lavalava fotoana no manana tena mba hahita ady tsara tsika amin'ny fotoana ny karakara azy moa zany dia mazava ho azy fa ny tena Lyon Force avao zany mikarakara azy a dia efa hitantsika be da be reo efa mifampiantsy any anaty Facebook araka ny volazana teo fa ny tena marina izy ny conférence de presse a goavana be izay ho ataonay izay ampafantarana azy ireo a amin'ny fomba tena ofisialy anina sy anina sy anina sy anina ary tena hitantsika hoe zavatra goavana be mbola tsy fahitantsika tao anatin'ny tontolon'ny iada mihitsy a no hitantsika amin'ny fotoana io dia entanina sady tsika mpakafy taranja kickboxing sy mpakafy boxe eo ihany koa mpakafy MMA iomakomana sady dia amin'izao hijery an'izay sy kafian'izay hentsika lehibe izay ho ataona izay ny tena marina tamin'ny fotoana andro ny tena nanao boxe anglaise ihany a zany hoe boxe daholo ny ao anatin'izy ireo ny ao anatin'ny tontolon'ny boxe daholo zany satria misy ny debout anatin'ny MMA misy pépoint ny boxe anglaise koa bazina boxe zany hoe milalao tanana amin'ny atotondra dia ny fampiresaka izahay zany a mba isiny ady tsara sy ahita ady misongadina koa anatin'ny boxe anglaise ny sisa mba hoe ampiakatra ny niveau daholo ny tanjonao anatin'la izy ampiakatra n'le niveau an'le boxe amin'ny boxe amin'ny akapobeany dia efa nisy ny fifampiresahana tao anatin'le teknisiana ny boxe anglaise a sy ny tao amin'ny MMA dia rafitra zany fa dia andeny ady ary mba ahita hetsika miavaka kely tsika ny anton'le izy koa satria dia ohatsany any ivelany dia misy ao anatina événement ray daholo izay zavatra hoe mandeha ny MMA mandeha ny boxe anglaise mandeha ny kickboxing dia andramantsika tao Madagasikara hoe manao hoana fankafiza mpakafy azy a manao hoana ihany koa ny fandraisan'ireo mpikatsoka an'le anjara ao anatin'le hetsika goavana be dia hitantsika eo nytoy hany fa mbola be da be ny hetsika ho atao arindrany eo dia iny fanadidiny ihany koa tompoklasy tompovavy no ametrahana ny veloma mandra-piona ho amin'ny herin'ny anyity izao sorina besaka ianao tany tokantrano tany anaraka ny fandarana mahery hatramin'ny faran'ny zoma zao indray ny fotoanantsika ao anatin'ny fandarana 15 dia mametraka ny veloma ary amin'ny herin'ny anio veloma tompoko.